Afrika, Apapa, il n'y a point de Dieu. Alpha, Omega, à part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Alléluia. Alpha, Omega, à part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Alpha, Omega, à part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Notre roi est ami Alléluia. Et convaincu qu'il n'y avait plus d'espoir pour moi. Mais mon Dieu, tu les as tous confondus. Alléluia. Tu changes ma vie, me fais prospérer, démontrer au monde entier. À part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Alpha, Omega, à part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Alpha, Omega, à part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Mon Dieu, je veux t'adorer. Alléluia, Seigneur. Tu es ma fille, Seigneur. Dieu de miracles. Alléluia. Je reconnais que tu peux tout. T'es impossible. Je reconnais que tu peux tout, mon roi, et que rien ne t'est impossible. Seigneur, fais-moi voir ta gloire, Seigneur. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Seigneur, fais-moi voir ta gloire, Jésus. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Ta gloire, vers. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Oh, Seigneur, Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Fais-moi voir ta gloire, Seigneur Jésus. Mes yeux ont vu ce que mes oreilles avaient entendu. Qu'à part Dieu, tu nous gardes comme la prunelle de tes yeux. d'adoration, C'est digne, digne Seigneur. de louange. Gloire à toi, ô Éternel. Alléluia. Gloire, gloire, gloire à l'agneau. Gloire, gloire, gloire à l'agneau, car il est glorieux et digne de régner, l'agneau est souverain. Nous célébrons pour adorer l'agneau est souverain. Car il est glorieux et digne de régner. L'agneau est souverain. Nous célébrons pour adorer l'agneau est souverain. L'agneau est souverain. L'agneau est souverain. Oh, est souverain. Oh, est souverain. Aleloia, aleloia, aleloia. Dera ho an'Andriamanitra, haja ho an'Andriamanitra, saotra ho an'Andriamanitra. Izy ilay Alfa sy Omega, ilay fiandohana ary mbola hiafaran'izao tontolo izao. Izy irery ihany no mendrika hasandratra. Izy irery ihany no mendrika hoderaina. Izy ilay Andriamanitra lehibe indrindra. Izy ilay Andriamanitra tsara indrindra. Tsisy toa Azy. Tsisy toa Azy. Izy irery ihany no avo indrindra. Izy irery ihany no ambony indrindra. Izy irery ihany no lehibe lehibe tsy takatra heverina. Eny, ilay Andriamanitra avo indrindra izany. Tsisy toa Azy. Tsisy toa Azy. Ry havana malala ao amin'ny Tompo. Mbola faly miarahaba anareo aho anio alakamisy faha 23 ny volana janoary 2025. Mandroso ny andro sy ny volana. Eny, ho avy ny Tompo, ho avy Jesosy. Ry havana, nihira isika teo raha hainao ny hira, dia nihira isika teo, raha ohatra ka niheno fotsiny ianao dia nanambara ny amin'ny manambara an'Andriamanitra hoe Izy no Alfa sy Omega. Jesosy izany, Jesosy izany. Izy irery ihany no mendrika ho deraina. Izy no fiandohana ary Izy no fiafarana. Tsisy ampovoany tompoko, tsisy ampovoany. Izy irery ihany no tokony hasandratra antsika. Izy irery ihany no lehibe indrindra ary tsisy toa Azy. Tsisy toa Azy. Ry havana tsapanao va ny fahalehibeazan'Andriamanitra? Tsapanao va ny fitiavany antsika? Tsapanao va ny toerana misy an'Andriamanitra? Fara tampony, souverain, Izy, fara tampony ilay Andriamanitra lehibe indrindra, dia i Jesosy izany. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, manasa anao hiray-vavaka amiko, derantsika an'Andriamanitra amin'izany hira izany, hira nataontsika teo izany, nohenointsika teo. Hidera Azy tsika ny amin'ny fahalehibiazany, amin'ny plasiny avo indrindra fara. tampony ambony indrindra, tsisy toa Azy. Ary Izy ihany koa no fiandohana ary fiafarana. Isaorantsika Azy mbola nanomezany antsika izao fotoana alina izao fa antsika midera an'Azy, midera Azy satria Izy no fiandohana, Izy ny fiafarana. Aorianan'izay isika dia hamaky Tenin'Andriamanitra ary ny Fanahy Masina no hanazava ny Tenin'Andriamanitra ny amin'ny hibebahantsika rehefa avy eo. Satria mila antsika mibebaka foana. Raha mahita zavatra miseho eran-tany ianao an, dia tena tsapanao angambany hoe efa akaiky Jesosy. Tena efa akaiky Jesosy. Ary aoka isika tena hiomana ary tena vonona mihitsy hihaona amin'i Jesosy. Satria tena mandalo isika ety an, ary zava-poana mihitsy ny momba antsika tsirairay avy, zava-poana. Tena zava-poana tompoko. Ka izay no mahatonga antsika hivavaka isika, hidera Azy, hisaotra Azy, aorian'izay tsika hamaky tenin'Andriamanitra, dia hazavain'ny Fanahy Masina dia hibebaka tsika aorianan'izay. Hivavaka isika tompoko. Jesosy malala ô, misaotra Anao. Misaotra Anao satria ny hira izay nohenoinay teo, ny hiranay teo koa izay nihira Jesosy io, dia Ianao no Alpha sy Omega. Fiandohana ary fiafarana Jesosy o! Tsisy ampovoany Jesosy, tsisy ampovoany. Ianao rery ihany Tompo o no tsy maintsy andolehan'ny lohalika rehetra Jesosy, na ny ety ambonin'ny tany izany, na ny ambanin'ny tany izany, na ny any an-danitra izany Jesosy o! Ianao rery ihany no Andriamanitra, Ianao rery ihany no Masina, Ianao rery ihany no Mpanjaka ny mpanjaka, ka tsy maintsy mandohalika Jesosy o eo anatrehanao ny olona rehetra na ny zavaboary rehetra ara Jesosy. Tompo malala o misaotra Anao, manaja Anao, mankalaza Anao, manome voninahitra Anao. Misaotra Tompo ny amin'ny mbola nampindraminao anay ny fofon'aina satria Anao izany Ray. Anao ny fofon'aina Ray tsisy anay na dia kely akory ara. Ka misaotra Ray o, ny amin'ny fofon'aina anatinay tsirairay avy, izay mbola afaka miaina Jesosy. Maro ny efa maty, maro ny efa tsy afaka miaina intsony Jesosy o. Ka indreto izay Tompo o, mbola afaka miantso Anao, mbola afaka hidera Anao, mbola afaka hibebaka Jesosy o. Misy ny efa tsy afaka mibebaka intsony Tompo o, satria efa tara loatra. Efa tara loatra. Fa izahay Tompo dia mbola nomenao fotoana ahafahanay Jesosy o hibebaka rehefa avy eo. Mankasitraka feno Jesosy o. Mankasitraka. Mangataka aminao aho Jesosy, ok Ianao Tompo no hitarika izao fotoana izao. Ok Ianao Jesosy o no hampifoha ny masom-panahy ny tsirairay avy. Ka amin'ny anaranao Jesosy o, no andidiako sy androahako ny asa matin'i satana izay devoly manelingelina fanafihan'ny fahavalona amin'ny lalan'ny écran izany dia adorana amin'ny ranao izany Jesosy ary atsipiny an-davakely tsy manan-kery tsy manam-pahefana izany Jesosy fa ny ranao no mandrakotra izao écran izao ranao no mandrakotra ahy mandrakotra anay tsirairay avy Tompo izay zanakao Tompo rakofy eo ambany tanamailo Tompo malaka ianao Tompo ny hiteny Ny Fanahy Masinao ny hampivavaka anay, hampibebaka anay, hanova anay, hanamboatra anay. Ianao Tompo mandravarava ny asan'ny fahavalo rehetra Jesosy amin'ny ranao soa ka adorana izany Jesosy ary atsipy any an-davaky ny helo izany, any ny plasin'ny fahavalo. Ka misaotra Anao Jesosy koa ka ny Fanahy Masinao no hanodidina anay, ok Ianao Tompo ny ranao Tompo no manda afo manodidina anay Jesosy o, ka misandrata Jesosy, mankasitraka an'i Jesosy malala o, ok Ianao hanatrika izao fotoana izao, ok Ianao hanova anay Jesosy o, mba tsy ho very foana ny fotoana hivorianay toy izao satria Jesosy hoe masina Ianao, masina Jesosy malala ka ok izay ho tonga mihitsy Tompo o eo anatrehan'ny seza fiandriananao, ok izay handohalika hidera Anao hatrany seza fiandriananao Jesosy malala satria Ianao no masina sy mahery, tsisy toa Anao Jesosy, ka misaotra mankasitraka Tompo o ny amin'ny fitiavanao sy ny fahalehibiazanao, ka mitenena Jesosy o, mitenena Fanahy Masina o fa indreto izay mihaino izay teny ampanovanao anay indray. Misaotra Fanahy ny Ray, voninahitra dia ho Anao irery ihany. Misaotra Ray malala o. Aleloia, aleloia, aleloia. Amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, ny teny izany izay hibebahantsika anio an, dia arak'ilay hira teo hoe Alpha sy Omega. Aleloia, aleloia. Ilay tenin'Andriamanitra ao amin'ny bokin'ny Apokalypsy izany, io izany no raisintsika, andraisantsika izany teny hibebahantsika. Omen'ny Fanahy Masina moa izany an. Any amin'ny bokin'ny Apokalypsy farany mihitsy, toko faha-21. Io izany ho raisintsika izany io teny io. Mbola afaka ho raisintsika io amin'ny manaraka raha sitrapon'ny Tompo an. Atomboka antsika any amin'ny andininy voalohany mihitsy fa ho raisintsika aloha ny andininy faha-12 ka hatramin'ny faha 21. Dia hovakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Enga anie ianao misy Baiboly eo an-tananao an, mba afaka mandray koa ianao satria tsara mihitsy isika mamaky ny Tenin'Andriamanitra. Apokalypsy toko faha-22, andininy faha-12 ka hatramin'ny faha-21. Hovakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Indro avy haingana aho, ary entiko miaraka amiko ny valisoa avy amiko, mba hamaliako ny olona rehetra araka ny asany avy. Izaho no Alfa sy Omega, ny voalohany sy ny farany, ny fiandohana sy ny fiafarana. Sambatra izay manasa ny akanjony mba hananany fahefana amin'ny hazon'aina, sy hidirany amin'ny vavahady ho ao an-tanàna. Fa any ivelany ny alika, ny mpanao ody ratsy, ny mpijangajanga, ny mpamono olona, ny mpanompo sampy, ary izay rehetra tia lainga sady mandainga. Izaho Jesosy no naniraka ny anjeliko hanambara aminareo ireo zavatra ireo ho an'ny fiangonana. Izao no solofo sy taranak'i Davida, ny kintana mamirapiratra fitarikandro. Ny Fanahy sy ny Ampakarina no miteny hoe, Avia! Aoka izay mandre hiteny hoe, Avia! Ary aoka ho avy izay mangetaheta, ary izay mety dia aoka izy hisotro maimaimpoana amin'ny ranon'aina. Izao dia manambara amin'izay rehetra mandre ny tenin'ny faminaniana amin'ity boky ity, raha misy manampy zavatra amin'ireo, Andriamanitra hanampy ireo loza voasoratra eto anatin'ity boky ity ho azy, ary raha misy manaisotra zavatra amin'ny teny amin'ny boky ity faminaniana ity dia esorin'Andriamanitra ny anjarany amin'ny hazon'aina sy amin'ny tanàna masina, araka izay voasoratra ato anatin'ity boky ity. Hoy izay manambara ireo zavatra ireo, Eny, avy haingana aho, Amen. Avia Jesosy Tompo. Ho amin'ny olona masina rehetra anie ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo Amen. Amen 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 aleloia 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 ry havana tsara be ny tenin'ny Tompo. Eto izany tenin'Andriamanitra izay bebantsika rehefa avy eo dia fantatsika tsara fa ho avy Jesosy. Aleloia. Ho avy Jesosy ary ny tenin'ny tenin'Andriamanitra fa avy haingana aho, hoy izany ny Tompo. Ho avy haingana Jesosy. Aoka isika hanana faharetana. Ry havana tsy maintsy ho tonga izany. Tsy maintsy ho tonga ny andro hiavian'i Jesosy. Ka tena vonona ve nefany isika? Sao sanatria ka mbola tsy vonona isika? Raha tonga amin'izao anio izao moa ny Tompo amin'izao tsika miresaka izao, dia vonona ve ianao? Tena efa vonona ve ianao amin'izao ora sy fotoana izao handray an'i Jesosy? Ry havana, mazava ny tenin'Andriamanitra fa ho avy ny Tompo. Averintsika vakiana andininy faha-12, Indro avy haingana Aho, ary entiko miaraka amiko ny valisoa avy amiko mba hamaliako ny olona rehetra araka ny asany avy. Amen. Ajanoko hatreo aloha. Ry havana, raha ho avy izany Jesosy, dia ho avy Izy hitondra zavatra. Aleloia. Hitondra zavatra Jesosy rehefa ho avy. Ambarany tsara fa hoe, Indro avy haingana Aho, ary entiko miaraka amiko ny valisoa avy amiko mba hamaliako ny olona rehetra araka ny asany avy. Amen. Ry havana, hitondra valisoa Jesosy eny an-tanany izany. Hitondra izany Jesosy valisoa ho hamaliany ny olona rehetra araka ny asany avy. Ry havana, hahazo valisoa izany isika, sao dia sanatria ka tsy hahazo isika. Tena misy hahazo, misy tsy hahazo. Enga anie anisan'ny mahazo isika. Handray valisoa avy amin'ny Tompo isika, enga anie, arakaraka ny lalantsika ihany no andraisantsika ny valisoa. Satria mazava tsara ny tenin'Andriamanitra eo ambanimbany eo an, fa manambara ny amin'izay tsy hahazo valisoa. Ry havana, misy tanjona tsy maintsy tratrarina izany ao. Misy ady tsy maintsy atrehana izany ety ambonin'ny tany. Isika dia mpivahiny ihany ety, mandalo ihany isika ety. Fa tena hanatrika isika an'ny Tompo. Hanatrika fitsarana koa isika. Ny Tompo dia ho avy hitondra valisoa hoy ny tenin'Andriamanitra. Ho avy haingana Izy. Eo amin'ny andininy faha-13 dia manambara hoe, Izaho no voalohany, azafady, Izaho no Alfa sy Omega, ny voalohany sy ny farany, ny fiandohana sy ny fiafarana. Amen, hitanareo izany? Izay ilay hira teo hoe Alfa sy Omega. Manambara izany Jesosy a, Izy mihitsy no niteny an'io a, hoe Izy izany no Alfa sy Omega. Izany hoe fiandohana ary fiafarana. Izy no voalohany ary Izy ihany koa no farany. Ry havana, tsisy izany Andriamanitra hafa eo ampovoany. Tsisy Andriamanitra hafa eo ampovoany. Izy irery ihany no Andriamanitra. Izy irery ihany no fiandohan'izao tontolo izao, Izy ihany koa no iafaran'izao tontolo izao. Mazava tsara ny tenin'i Jesosy. Izy ilay Andriamanitra any amin'ny Genesisy, dia niandohan'izao tontolo izao. Izy ihany koa ilay hiafarantsika rehefa ho avy ny fotoana. Ho hitantsika ny Tompo Andriamanitra. Ho hitantsika Izy. Izy irery ihany no mihazona izao rehetra izao. Ry havana, miteny amintsika ny Tompo anio hibebaka isika rehefa avy eo. Fa ho hisy valisoa ho avy. Inona moa no ataontsika mba hazahoantsika valisoa? Vakintsika ny andininy faha-14. Sambatra izay manasa ny akanjony mba hananany fahefana amin'ny hazon'aina sy hidirany amin'ny vavahady ho ao an-tanàna. Amen, izay izany ilay izy. Sambatra izany izay manasa ny akanjony, isika izany, raha manasa ny akanjontsika, tsy akanjo nofo akory io, fa ny fanahintsika. Ny fanahintsika io, fanahintsika tsirairay avy, mba hananantsika fahefana amin'ny hahazon'aina sy hidirantsika izany ao amin'ny vavahady, amin'ny vavahady ho ao an-tanàna, ho any am-paradisa izany, ho any an-danitra izany. Ry havana, tsy maintsy isika madio ara-panahy. Tsy maintsy isika tena hoe tsisy petipetina vao ho tafiditra any an-danitra. Aleloia! Vao tafiditra ny vavahady ho ao an-tanàna, ao an-danitra izany. Tsy maintsy isika madio, tsy maintsy isika tena tonga lafatra, tonga lafatra ny ara-panahintsika, izay tsika vao tonga any an-danitra. Tonga any amin'ilay Jesosy be fitiavana. Ry havana miandry antsika Jesosy, miandry antsika Izy mba ho tafiditra ao an-tanàna isika. Izay no ilain'ny Tompo ho ataontsika. Miady ny ady tsara, ho hadio tanteraka amin'ny ara-panahy. Eo ihany koa ny nofo, ny nofontsika mihitsy no fahavalontsika voalohany ho resena. Miady tsika amin'ny nofo mba haharesy ny filan'ny nofontsika. Ny nofontsika dia tsy maintsy ambany dia ambany, fanahintsika tsy maintsy miakatra ambony. Izay tsika vao ho tonga any an-danitra. Tsy maintsy miverina toy ny zazakely isika, tena zazakely. Zazakely izany, tsy hoe akory zaza hoe 5 taona, 4 taona efa mahalala zavatra ratsy. Fa zazakely tena hoe tsy mahatsiaro, mbola tsy mahafantatra zavatra ratsy mihitsy izany. Izay no ilain'ny Tompo amintsika, madio tanteraka ara-panahy, tsisy pentina na dia kely akory ara, tsisy pentina na dia kely akory ara. Ry havana, mila antsika manasa ny fanahintsika amin'ny ràn'i Jesosy. Ràn'i Jesosy ihany no afaka manadio antsika. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra hoe sambatra izay manasa ny akanjony mba hananany fahefana amin'ny hazon'aina sy hidirany amin'ny vavahady ho ao an-tanàna. Amen. Ho ao an-tanàna, any an-danitra izany. Ry havana, mba hahazo fahefana isika amin'ny hazon'aina, ho velona mandrakizay isika any an-danitra. Ry havana, tsara ny Tompo, miantso antsika Izy anio hibebaka, hiala amin'ny ratsy fanao rehetra. Mila antsika manasa ny fanahintsika amin'ny ràn'i Jesosy. Mila antsika manatona ny Tompo, miala amin'ny ratsy rehetra. Fa raha tsy izany kosa dia tsy hahazo valisoa isika. Tsy hahazo valisoa isika raha ohatra ka tsy manaraka sitrapon'ny Tompo isika. Raha ohatra isika tsy manaraka ny sitrapon'i Jesosy dia zavatra hanjo antsika dia afobe. Andiany faha-15. Eto izany ilay tsy hahazo valisoa. Hovakiko amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Fa any ivelany ny alika, ny mpanao ody ratsy, ny mpijangajanga, ny mpamono olona, ny mpanompo sampy, ary izay rehetra tia lainga sady mandainga. Amen. Hitanareo izany? Tena zava-doza izany any ivelany, hoy ny tenin'ny Tompo. Any ivelany. Izany hoe tsy ao an-tanàna izany. Tsy ao amin'ny Jerosalema vaovao, tsy ao an-danitra koa izany. Fa any ivelany, hoy ny Tompo eto. Jesosy mihitsy no niteny eto, naniraka ny anjeliny, niteny tamin'i Jaona. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra. Ny Tompo mihitsy no manambara antsika zavatra ho avy. Ry havana tsisy amboarimboarina. Tsy misy amboarimboarina fa tsy maintsy isika mankatò an'Andriamanitra. Izay iray isika mankatò Azy, izay iray isika ho very. Ry havana manambara tsara ny Tompo eto hoe fa any ivelany ny alika, ny mpanao ody ratsy, ny mpanao ody izany. Raha mpanao ody izany ianao an, dia mazava tsara izany tenin'Andriamanitra. Ry havana, tsy zavatra noforonina akory, fa mazava tsara ny tenin'Andriamanitra, mamaky ny tenin'ny Tompo aho eto, afaka raisinao ny Baiboly. Raha mpanao ody ianao, dia afobe no miandry. Any ivelany izany, tsy miditra any amin'ny fiainana mandrakizay. Dia tohizana ihany koa ny tenin'Andriamanitra hoe, ny mpijangajanga. Ry havana, raha mijangajanga ianao, dia any ivelany, tsy tafiditra any an-danitra. Tsy ho tafiditra mihitsy ny Tompo rehefa izay dia izay. Ny mpamono olona. Ry havana mpamono olona dia misy endriny maro be eto ny mpamono olona. Endriny maro be. Ao ny mpanala zaza. Avortement dia efa mamono olona izany. Tsy hoe ny olona mitondra antsy ihany dia mamono olona ihany na hoe olona mitifitra olona na hoe olona any amin'ny guerre ohatra hoe miaramila dia mamono sy ohatr'izany, tsy any mihitsy. Reny ao anatin'izany. Fa eto dia manambara mihitsy fa ny mpamono olona dia tsy nofehezin'Andriamanitra izany ilay izy hoe reto ihany no mpamono olona fa raha vao mandatsa-drà, ny avortement mandatsa-drà izany, manala zaza mandatsa-drà izany, mamono olona satria olona anaty kibo, na ny dokotera na izay olona tanatin'izany nankasitraka dia mamono olona izany, afobe no miandry, mila mibebaka raha tanatin'izany ianao, mila mibebaka tompoko raha tanatin'izany ianao fa tsy ho tafiditra ny lanitra mihitsy. Ny mpanompo sampy, ry havana, fanompoan-tsampy, fanompoan-tsampy dia afobe no miandry. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra. Ary izay rehetra tia lainga sady mandainga. Izay olona tia lainga izany ary koa mandainga, ny lainga izany lainga fotsiny, lainga fotsiny dia efa mahavery any amin'ny helo, mahavery any amin'ny helo. Ry havana, tery ny lalana mankany an-danitra, tena tery dia tery. Mila isika manisy fiambenana ny vavantsika. Mila isika mitandrina mafy dia mafy. Satria ny fahavalo dia miandry kendry tohana. Miandry kendry tohana ny fahavalo ny amin'izay fihetsikantsika, na ny amin'ny fitenintsika. Mila mitandrina mafy dia mafy isika. Fa zavatra kely ataontsika misy lainga dia efa voasoratra any an-danitra izany. Tsy afa-miala isika tompoko, tsy afa-miala isika tompoko, satria mazava tsara ny tenin'Andriamanitra. Ny tenin'ny Tompo dia tsy maintsy ho tanteraka. Tenin'ny Tompo mihitsy io, hoe ary izay rehetra tia lainga sady mandainga. Any ivelany hozy izy, any ivelany, any amin'ny afobe izany. Ao amin'ny toko faha-21 andininy fahavalo izy tena manamarina mihitsy ny amin'ny hoe farihy afo, farihy mirehitra afo. Hovakiko a, Apokalypsy toko faha-21 andininy fahavalo. Hoy ny teny Tompo hovakiko amin'ny anarany. Fa ny osa, ny tsy mino, ny vetaveta, ny mpamono olona, ny mpijangajanga, ny mpanao ody ratsy, ny mpanompo sampy, ary ny mpandainga rehetra dia hanana ny anjarany ao anatin'ny farihy mirehitra afo sy solifara. Izany no fahafatesana faharoa. Amen. Hitanareo izany? Mazava tsara mihitsy ny tenin'Andriamanitra fa tena hoe hanana ny anjarany izany ao anatin'ny farihy mirehitra afo sy solifara. Ry havana, zava-doza izany. Afobe anie izany. Mila antsika mitandrina. Lainga fotsiny an! Dia efa mahavela any amin'ny afobe. Lainga fotsiny. Ahoana re izany ny ataontsika mba ho tonga any an-danitra? Ry havana, mila tsika tena manasa tsara ny fanahintsika ary tena mitandrina mafy mihitsy io vavantsika io. Mila mitandrina mafy mihitsy io vavantsika io. Verentsika Apokalypsy toko faha-22 andininy faha-16 izao isika. Hoy ny tenin'ny Tompo. Izaho Jesosy no naniraka ny anjeliko hanambara aminareo ireo zavatra ireo ho an'ny fiangonana. Amen. Izy Jesosy mihitsy no naniraka ny anjeliny hoy Izy. Hanambara izany amintsika izany, isika ilay fiangonana. Isam-batan'olona io. Isam-batan'olona io. Nambaran'ny Tompo amintsika izany ireo fampitandremana ireo. Mampitandrina izany Jesosy. Tsy afaka miala isika tompoko. Tenin'Andriamanitra dia marina ary tsy maintsy ho tanteraka. Ary tsy azontsika amboarimboarina io fa tsy maintsy ho tonga amin'ny fitsarana tsika dia tsy maintsy misokatra eo ny tenin'Andriamanitra raha ohatra ka mitady adian-dainga eo tsika. Tsy afaka handamindaminy tsika rehefa tonga any an-danitra. Tsy afaka tompoko. Tsy afaka. Fa izay mivoaka eo dia izay no anjarantsika. Izay ray tsika tavela ao an-danitra, izay ray tsika ho very any amin'ny afobe. Tsy afaka hiteny intsony isika rehefa natrehan'ny fitsarana. Aty isika mbola afaka mibebaka ety ambonin'ny tany. Ok tsika hibebaka dia mbola afaka mibebaka. Satria eto Jesosy dia naniraka ny anjeliny hanambara amintsika, hanambara amintsika amin'ireo zavatra ireo izany. Tsika ilay fiangonana. Dia hoy ny Tenin'Andriamanitra mbola toy ny andininy faha-16 hoe, Izao no solofo sy taranak'i Davida, ny kintana mamirapiratra fitarik'andro. Amen. Izay ilay izy. Izy ilay solofon'i Jese. Izy. Jesosy izany. Izy ilay solofo avy amin'ny taranak'i Davida. Izy. Jesosy izany. Aleloia. Izy ilay Mpanjakan'ny mpanjaka. Izy ilay Tompon'ny tompo. Izy ilay be fitiavana. Izy ilay Mpamonjy. Aleloia. I Jesosy izany. Andiva 17. Ny Fanahy sy ny Ampakarina no miteny hoe avia. Eto izany dia ambarako kely aminareo, ny Fanahin'Andriamanitra io dia isika ireo Ampakarina. Aoka isika hiantso an'i Tompo hoe avia. Tokony ho vonona isika andro aman'alina. Tokony ho vonona ny fanahintsika andro aman'alina hihaona amin'i Jesosy. Raha tsy vonona isika dia mbola anatin'ny ota izany isika. Mbola manota isika izany. Ny olona anankiray matahotra ho any an-danitra dia mbola voafatotry ny ota izany. Tokony isika ho vonona. Tokony isika hangetaheta mihitsy isika. Tokony hiteny isika hoe avia. Averiko ny tenin'Andriamanitra dia 17. Ny Fanahy sy ny Ampakarina no miteny hoe avia. Aoka izay mandre hiteny hoe avia. Hitanareo izany? Averiko indray mpandeha. Aoka koa ianao hanaraka ahy raha ohatra misy Baiboly eo an-tananao. Raha vonona hiakatra any an-danitra ianao. Dia 17. Ny Fanahy sy ny Ampakarina no miteny hoe avia. Aoka izay mandre hiteny hoe avia. Ary aoka ho avy izay mangetaheta, ary izay mety dia aoka izy hisotro maimaimpoana amin'ny ranon'aina. Amen. Aleloia. Mangetaheta va ianao? Za mangetaheta. Mangetaheta ny Tompo aho. Eny, mangetaheta aho. Ny Tompo manome antsika maimaimpoana hisotro amin'ny ranon'aina. Ry havana, Jesosy ilay loharanon'aina. Ny Fanahy Masina ilay ranon'aina boiboika. Izy no tokony hosotrointsika. Izy no tokony hameno antsika, hiboiboika ao anatintsika. Toy ny rano velona hiboiboika anatintsika. Ry havana, sakafom-panahintsika izany. Sakafo ny fanahintsika izany hampahery antsika. Mila isika ny ranon'aina, mila isika ny Fanahy Masina izay mikoriana miboiboika anatintsika. Izay ilay hoe Fanahy sy ny Ampakarina. Vonona va ianao any an-danitra? Tokony ho vonona isika. Tokony hangetaheta foana isika. Rehefa tia an'i Jesosy isika dia tena tiantsika tokoa ny Tompo fa tena mamintsika Izy. Izy ilay ho vadintsika. Tsika ilay ampakarina. Ahoana ny fitiavantsika ny vadintsika rehefa manambady isika? Mihoatra lavitra noho izany fitiavantsika an'i Jesosy. Mihoatra lavitra. Raha tsy manambady ianao dia manan-janaka ianao. Ahoana ny fitiavanao ny zanakanao? Mihoatra lavitra noho ny fitiavanao zanakanao ny fitiavanao an'i Jesosy. Raha tsy manan-janaka ianao dia tsy maintsy misy olona koa tianao, na havanao io, na reninao io, na rainao io, na olona nitaizanao io. Mihoatra lavitra ny fitiavanao izay olona tianao no fitiavana an'i Jesosy. Aleloia! Mihoatra lavitra tompoko, satria Izy ilay Alpha sy Omega. Izy irery ihany no fiandohana sy fiafarana. Tokony tsika hanana fitiavana mitafotafo ho an'i Jesosy. Tokony. Tokony isika tena hiorina tsara mihitsy eo amin'i Jesosy. Tokony ho fiainantsika mihitsy ny Tompo. Tokony ho fiainantsika mihitsy ny Tompo 24 sur 24. Izay ilay tena hoe araka ny Fanahy. Fanan'Andriamanitra anatintsika. Mandeha araka ny Fanahy tsika ety ambonin'ny tany. Manadio ny tenantsika. Miaro ny tenantsika tsy ho voakasiky ny sampy amin'ny ota ratsy rehetra. Izay ilay hoe manaja an'i Jesosy ary koa manaja ny fanahintsika. Tsika anie zanak'Andriamanitra e! Raha mahatsiaro zanak'Andriamanitra ianao, raha mahatsiaro anao hoe zanak'Andriamanitra koa ianao. Zanak'Andriamanitra ve dia hiosona anatin'ny loto? Ry havana, tsy mety izany. Tsy an'ny Tompo izany raha mbola misy loto ny amin'ny fiainantsika. Tsy maintsy tsika madio tanteraka, madio tanteraka. Andihy faha 18. Izao dia manambara amin'izay rehetra mandre ny tenin'ny faminaniana amin'ity boky ity. Raha misy manampy zavatra amin'ireo, Andriamanitra hanampy ireo loza voasoratra eto anatin'ity boky ity ho azy. Amen. Hitanareo izany? Raha misy olona izany manampy zavatra izany izay voasoratra anatin'ity boky ity, dia Andriamanitra hanampy ny loza izay voasoratra ato anatin'ity boky ity ho an'ilay olona izany. Mila antsika mitandrina. Tsy azo atao ny mamorona, tsy azo atao ny miteniteny foana. Ry havana, izay zavatra ato anaty Baiboly tsy azo ovaina. Raha mpitory fivavahana ianao, aza manova ny tenin'Andriamanitra fa ny loza ato izany dia ampino ho an'ny fiainanao. Zava-doza anie izany e! Zava-doza izany. Matahora an'Andriamanitra. Matahora an'Andriamanitra. Aza manampy ny teny. Aza amboarina hoe izao no tokony dikan'io teny io. Fa mazava be anie ny tenin'Andriamanitra e! Mazava be mihitsy ny teniny. Tokony ho raisintsika ohatran'izay ihany ny tenin'Andriamanitra. Mila mitandrina mafy dia mafy isika. Andifa 19. Ary raha misy manaisotra zavatra amin'ny teny amin'ny boky ity, amin'ny, azafady, amin'ny bokin'ity faminaniana ity, dia esorin'Andriamanitra ny anjarany amin'ny hazon'aina sy amin'ny tanàna masina araka izay voasoratra ato anatin'ity boky ity. Amen. Hitanareo izany? Raha misy kosa izany manaisotra, manaisotra izany zavatra izany amin'ny teny amin'ity boky faminaniana ity izany dia esorin'Andriamanitra ny anjarany amin'ny hazon'aina sy amin'ny tanàna masina. Ry havana, raha misy manaisotra zavatra ato anatin'ny tenin'Andriamanitra, dia hoesorin'Andriamanitra, hoesorin'Andriamanitra, mazava tsara mihitsy ny tenin'Andriamanitra, esorin'Andriamanitra izany ny anjarany amin'ny hazon'aina, izany hoe tsy ho tafiditra any an-danitra izany ilay olona. Tsy ho tafiditra any an-danitra, fa ho alan'Andriamanitra izany ny anjarany amin'ny hazon'aina. Ry havana, ary koa amin'ny tanàna masina, tsy ho tafiditra mihitsy any an-danitra, tsy ho tafiditra mihitsy amin'ny tanàna masin'Andriamanitra. Ry havana, mila isika tena mitandrina mafy dia mafy. Tia antsika ny Tompo. Tia antsika ny Tompo, ka miantso antsika Izy mba tena hanaja ny Teniny. Hanaja ny Teniny, hankatoa Azy, hankalaza Azy, hankasitraka izay rehetra nataony. Ry havana, mila mitandrina mafy dia mafy isika amin'ny fitiavan'ny Tompo antsika, satria nofidiny isika ho isan'ny zanany, nifidiny isika ho isan'ny olony ho any an-danitra, ka tokony isika hanaja an'i Jesosy. Tokony isika hanaja an'Andriamanitra, hanaja ilay Alfa sy Omega. Izy ilay fiandohana sy fiafarana. Tokony hajaintsika ny Andriamanitra lehibe indrindra. Izy irery ihany no fiandohana. Rehefa malalo amin'ny Tompo, ny Tompo dia miantso antsika anio hibebaka. Hibebaka eo anatrehany. Hifady ny ratsy. Hiala amin'ny ratsy rehetra. Ary indrindra hiorina tsara. Diovy ny fanahinao amin'ny ran'i Jesosy. Diovy ny fanahinao amin'ny ran'i Jesosy. Aza mikasika ota intsony, mialà amin'ny ratsy rehetra. Hoy ny Tenin'Andriamanitra farany, andininy faha-20 sy faha-21. Hoy izay manambara ireo zavatra ireo, Eny, avy haingana Aho. Amen. Avia Jesosy Tompo. Mila miantso ny Tompo tsika, Avia Jesosy Tompo. Ho amin'ny olona masina rehetra anie ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Amen. Misy izany olona masina. Aoka mba ho olona masina isika. Aoka ho masina ho an'ny Tompo isika. Isika velona izay manaraka ny Tompo no olona masina, fa tsy hoe ny olona maty akory. Hoe masina iny olona iny, hoe masina ny havako iny satria maty iny dia lasa hivavahana. Mila mitandrina tompoko. Tokony hahatsapantsika hoe inona moa ilay fahamasinana. Iza moa ilay masina. Rehefa masina isika anatrehan'i Jesosy dia izay no atao hoe olona masina. Satria tena Andriamanitra dia manambara mihitsy hoe izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Ary Andriamanitra mihitsy no nibaiko ireo zanak'Israely. Tsy maintsy mila masina isika. Satria hoy ny Tompo hoe, Masina Tompo Andriamanitra anareo ozy Izy, ka tokony ho masina koa izany isika. Izay ilay hoe olona masina. Ry havana, miomàna handohalika, hibebaka. Hibebaka amin'ny Tompo isika. Ho ento eo amin'ny Tompo ny momba anao. Tia anao Jesosy, tia ahy Jesosy. Miantso antsika Izy hibebaka, hiala amin'ny ratsy rehetra. Fotoana izao dieny mbola velona isika hibebahantsika. Mbola misy ny fotoana hahavelomantsika ka aoka isika hitady ny Tompo, aoka isika hibebaka eo anatrehany, hiala amin'ny ratsy fanao rehetra, hiala amin'ny fahotantsika, hanompo an'Andriamanitra, hankalaza Azy, hanaja Azy ary hanaraka izay tiany irery ihany fa tsy ny tiantsika akory. Izay ny ilain'ny Tompo dia ny hanompoantsika Azy. Ry havana, tonga tamintsika ny tenin'ny Tompo teo, mazava tsara, Izy ilay Alfa sy Omega. Izy ilay voalohany sady farany, fiandohana sady fiafarana. Aoka isika handohalika eo anatrehany, hibebaka, hitondra ny tenantsika anatrehan' i Jesosy. Raha afaka mandohalika ianao, ny Tompo mahita anao, fa raha tsy afaka mandohalika kosa ianao, Jesosy mahita. Tsisy miafina amin'i Jesosy, tsisy miafina amin'ny Tompo ny toerana misy antsika tsirairay avy, ka aoka handohalika isika eo anatrehan'ny voninahiny. Eo anatrehan'ny seza fiandrianan'Andriamanitra, aoka isika handohalika, hitady ny Tompo, hibebaka anatrehan'ny Tompo, hitondra ny momba antsika tsirairay avy anatrehan'i Jesosy. Ry havana, hivavaka isika. Hivavaka isika. Aoka ianao tena hi-concentrer tsara mihitsy hivavaka amin'i Jesosy. Hoe teo Aminy ny momba anao. Hoe teo Aminy ny tenanao. Aoka isika hibebaka. Hibebaka amin'i Jesosy Tompo. Ataovy ny vavakanao. Izy ilay Alfa sy Omega. Ilay fiandohana sy fiafarana. Mbola mamindra fo amintsika Izy ankehitriny. Mbola misy ny fotoana ahafahantsika mibebaka. Mbola misy ny fotoana ahafahantsika mitady Azy. Ka atsovy ny Tompo. Mangataha Aminy mba hamindrany fo aminao. Za koa hangataka Aminy mba hamindrany fo amiko. Eny, adinoy ny manodidina anao, adinoy ny manodidina anao, fa aoka ianao hifantoka, hifantoka mba ho tonga any an-danitra ny fanahinao amin'izao ora sy fotoana izao. Aoka ny Fanahy Masina hiasa ao anatinao. Avelao ny Fanahin'ny Ray hiasa ao anatinao, handray ny contrôle anao, handray ny contrôle ny tenanao. Afaka efa mivavaka ianao. Mibebaha amin'i Jesosy. Tsy mahavita tena isika. Tsy mahavita tena isika zanak'olombelona fa mila ny Tompo isika. Mila an'i Jesosy isika. Izy irery ihany no afaka hamonjy antsika. Izy irery ihany. Ka ndao isika hibebaka. Jesosy ô. Indreto izay Jesosy. Mandohalika Tompo eo anatrehantsisa fiandriananao. Izay afaka mandohalika Jesosy ô. Eo Tompo ny tsy afaka mandohalika Jesosy mamindrà fo aminy Ianao. Ka indreto izay Tompo malala ô, mangataka ny famindram-ponao. Tompo malala ô misaotra ny amin'ny teninao. Misaotra Jesosy a, satria Ianao ilay ho avy. Ho avy Ianao Jesosy hitondra valisoa araka ny teninao Tompo ô. Fa eny an-tanànao Jesosy no hamalianao ny olona rehetra araka ny asany. Oh Seigneur! Hitondra valisoa Ianao Jesosy. Tompo ô, mba hahazo valisoa va za Jesosy? Mba hahazo valisoa va zaho Jesosy ô? Tompo malala ô, enga anie Jesosy ka mba hahazo valisoa aho Tompo malala. Hiezaka mafy aho Jesosy, hanao izay sitrakao Jesosy ô, satria tiako loatra Ianao. Tiako loatra Ianao Jesosy, mamiko loatra Ianao Jesosy. Ka hifona Aminao aho Jesosy amin'ny tsy famendreko rehetra Jesosy. Mamindrà fo amiko Ianao, mamelà ny heloko Ianao Jesosy ô. Tompo malala ô, ho any amin'iza moa aho Jesosy raha tsy ho any Aminao. Ianao irery ihany no Mpamonjy tonga lafatra. Ianao irery ihany ilay Alfa sy Omega. Araka ny teninao teo, ary araka ny hira izay ninoanay koa Jesosy o, Ianao irery ihany no fiandohana Jesosy, ary fiafarana. Ianao irery ihany Jesosy o, ilay voalohany sady farany Jesosy o. Aoka Ianao Tompo hamindra fo aminay tsirairay avy, izay miantso Anao Jesosy o, mamindrà fo aminay Jesosy o, mamelà ny helokay. Satria mpanota ratsy izay Jesosy o, mpanota tsy mendrika izay Jesosy o. Ho any amin'iza moa izay Tompo? Raha tsy ho any Aminao. Raha tsy ho any Aminao Jesosy o. Ianao ilay masina sy mahery. Ianao ilay lehibe indrindra Jesosy o. Ka mangataka ny famindram-ponao. Mangataka ny famelanao Tompo o. Sasao amin'ny ranao izay Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy o ny fahotanay. Enao no mpamindra fo sy miantra Jesosy. Enao no mpanadio Jesosy o ary tsy misy toa anao. Mangataka ny famindramponao Jesosy o. Enao le mpamela heloka, Ianao le mpanavao Jesosy o. Ho any amin'iza moa izay Tompo? Ho any aminao irery ihany. Ho any aminao irery ihany Jesosy o. Mamindrà fo Tompo malala o! Mamindrà fo Jesosy o! Avaozy izahay! Amboary izay Jesosy o! Amboary izay Tompo malala o! Ianao ilay masina sy mahery, Ianao irery ihany Tompo no mendrika omem-boninahitra, no mendrika hajaina Jesosy o! Mendrika hajaina Jesosy o! Ianao irery ihany ka mangataka ny famindram-ponao, mangataka ny famindram-ponao Jesosy o! Iza moa Tompo no toa Anao? Tsisy ny toa Anao Jesosy o! Tsisy ny toa Anao Jesosy o! Diovy amin'ny rànao Jesosy, diovy amin'ny rànao Jesosy o! Ianao irery ihany, Ianao irery ihany ilay Yeshua Mashiah, Ianao irery ihany Jesosy o! Ianao irery ihany ilay tonga tety, Ianao ilay tonga hanafotra anay, hanafaka anay Jesosy o! Ianao nanaiky nohomboana Tompo, nanaiky noratraina Jesosy, nokapohina, nivaivaina Ianao Jesosy o! Noho ny fahotako Jesosy o! Noho ny faharatsiako Jesosy o! Oh Yeshua, mamindrà fo amiko Ianao, mamelà ny heloko Ianao. Mamelà ny heloko Ianao Jesosy ô. Sasao amin'ny rànao aho. Sasao amin'ny rànao précieux a Jesosy ô. Diovy amin'ny rànao izay tsirairay avy Jesosy ô, izay mibebaka aminao, izay mibebaka aminao. Diovy amin'ny rànao Tompo ô. Sasao amin'ny rànao Jesosy izay. Mamelà Jesosy ny helokay. Mamelà ny heloko Tompo malala ô. Mamelà ny heloko Tompo malala ô. Diovy amin'ny rànao ny fisainako. Diovy amin'ny rànao ny fisainako Jesosy o. Sasao amin'ny rànao soa aho. Sasao amin'ny rànao soa aho Jesosy malala o. Mba hadio eo anatrehanao. Mba hadio eo anatrehanao. Inty aho Tompo o. Inty aho Tompo o. Diovy amin'ny rànao. Diovy amin'ny rànao aho Jesosy o. Sasao amin'ny rànao Jesosy. Sasao amin'ny rànao Jesosy malala o. Mila Anao aho Jesosy. Mila Anao aho Jesosy o. Ianao no Tompo ny Tompo sy Mpanjaka ny Mpanjaka. Ianao Jesosy no Mpamonjy mahery. Ianao Jesosy no Mpanafaka Jesosy o. Ka diovy amin'ny rànao aho Jesosy. Diovy amin'ny rànao aho Jesosy. Diovy amin'ny rànao aho Jesosy o. Diovy amin'ny rànao aho Jesosy o. Oui Seigneur. Diovy amin'ny rànao Jesosy ny fisainako. Diovy amin'ny rànao ny fisainako Jesosy o. Sasao amin'ny rànao. Sasao amin'ny rànao Jesosy ny fisainako rehetra. Tompo o, diovy Jesosy o. Ok Ianao Jesosy o. Hanala Jesosy ny efitrefitra anatin'ny saiko Jesosy o. Maro ny efitrefitra anatin'ny sain'ny zanak'olombelona Jesosy o. Fiasan-doha maro samihafa Jesosy o. Oh Seigneur diovy ny saiko. Diovy ny saiko eo amin'ny eto eo amin'ny Tompo ny sainao. Mba ho dioviny, diovy ny fisainantsika. Be loatra ny problème anatin'ny lohantsika zanak'olombelona. Mangataha amin'i Jesosy hanadiovany an'izany. Mangataha amin'ny Tompo manetre tena, manetre tena anatrehan'i Jesosy. Eny ry havana, eny dia mbola hita ny Tompo dia tadiavo Izy, tadiavo Izy dia ny mbola hita. Jesosy ô, diovy ny fisainako Jesosy ô, diovy ny fisainako Jesosy ô, mba hadio, mba hadio Jesosy ô anatrehanao, sasao amin'ny rànao ny fisainako, sasao amin'ny rànao ny fisainako Yeshua. Oh Seigneur. Dioviko Jesosy ny masoko. Sasao amin'ny ranao ny masoko Jesosy mba hadio. Sasao amin'ny ranao ny masoko Jesosy mba hadio. Diovy ny masoko Tompo ô. Diovy ny masoko Tompo ô. Aoka Ianao hanala ny kirana izay mandrakotra ny masoko tsy ahitako zava-mahagaga amin'ny lalànao. Diovy ny masom-panahiko Jesosy. Diovy ny masom-panahiko Jesosy malala ô. Eny Tompo malala ô, diovy ny masom-panahiko. Diovy ny masoko Tompo ô, ahita, ahita Jesosy ô, ny fahalehibiazanao. Ho eto eo an-tongotra hoa Jesosy, ho eto eo an-tongotra hoa Jesosy, ho eto eo an-tongotra hoa Jesosy. Ho eto eo an-tongotrao aho Jesosy o. Oh Seigneur, midera Anao aho Jesosy malala o. Ho eto eo an-tongotrao aho Tompo o. Hitsaoka Anao Jesosy, hitsaoka Anao Jesosy, hanome voninahitra Anao Jesosy malala o. Diovy amin'ny rànao ny masoko, Diovy amin'ny ranao ny masoko, sokafy ny masom-panahiko, sokafy ny masom-panahiko Jesosy ô, sokafy ny masom-panahiko Jesosy ô, Ianao no Andriamanitro tsara indrindra, Ianao no Andriamanitro tsara indrindra, mamelà ny heliko Ianao, mamelà ny heliko Ianao, diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ny masoko, Ianao no mpanadio sy mpanafaka ahy, Jesosy malala ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny sofiko, diovy amin'ny ranao ny sofiko, tsy renesy ny sofiko Jesosy ô, tsy araky ny sitraponao Jesosy ô, eny Tompo ô, tsy nadaty ny sofiko Tompo ô, hira zao tontolo izao, zava-poana Jesosy ô, diovy ny sofiko amin'ny ranao, diovy ny sofiko amin'ny ranao, diovy ny sofiko amin'ny ranao, diovy ny sofiko amin'ny ranao Jesosy ô. Oh Seigneur, Enao no afaka manadio ahy, Enao no afaka manadio ahy Jesosy ô, amin'ny tsy famaliana rehetra. Diovy ny sofiko amin'ny ranao, diovy ny sofiko amin'ny ranao Jesosy ô, diovy ny sofiko amin'ny ranao Jesosy ô, Enao no manadio ahy Jesosy amin'ny ranao soa. Tompo malala ô, ho entiko aminao koa Jesosy ny vavako, ny vavako Tompo ô, diovy amin'ny ranao soa, diovy amin'ny ranao soa, diovy amin'ny ranao soa, Diovy amin'ny ranao soa Jesosy o Diovy amin'ny ranao soa Jesosy o ny vavako Diovy amin'ny ranao soa Jesosy ny vavako Tompo malala o Diovy amin'ny ranao soa ny vavako Jesosy o Ranao Jesosy Ranao Jesosy Ranao Jesosy Ranao Jesosy Diovy Jesosy ny vavako amin'ny ranao soa Diovy ny lelako amin'ny ranao soa Diovy ny vavako amin'ny ranao soa Diovy ny lelako am rano soa. Diovy aho Jesosy o, diovy aho Jesosy o, Mamindrà fo amiko Ianao, mamelà ny heloko Ianao, ny teza navoakan'ny vavako, tsy mendrika teo anatrehanao Jesosy o, diovy am rano soa, diovy am rano soa. Diovy aho Jesosy o, diovy aho Jesosy o, amin'ny rano soa. Aoka Ianao Tompo hanadio ny olona tsirairay avy izay mibebaka Aminao Jesosy amin'izao ora sy fotoana izao. Na oviana na oviana tokony hibebahan'izy ireo eo anatrehanao. Diovy Jesosy ny vavanay, diovy ny vavanay Jesosy o. Aoka Ianao Tompo hanadio ny vavanay. Asio fiambenana Jesosy ny varavaran'ny molotro. Asio fiembenana Tompo varavaran'ny molotro. Jesosy malala ô, Enao Jesosy no mpiambina anay, Enao Jesosy no mpisolo vavanay, ka sasao Jesosy amin'ny ranao soa Jesosy ny vavako Tompo ô. Tompo malala ô, aoka Ianao nisy fiambenana ny varavaran'ny molotro, tahaka ny tenin'i Davida mpanomponao Jesosy ô, mba tsy hanotako aminao, mba tsy hanotako aminao. Diovy Jesosy ny varavaran'ny molotro. Diovy Jesosy ny varavaran'ny molotro. Mangataka ny famindram-ponao, mangataka ny famindram-ponao. Sasao aho Jesosy ô, sasao Jesosy ny vavako, sasao Jesosy ny vavako. Diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Oh Seigneur, oh Seigneur, diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Diovy Jesosy ny foko, ny foko Jesosy ô, hoentiko eo anatrehanao, hoentiko eo anatrehanao Jesosy ô. Ok Ianao Jesosy hanadio ny foko, Tompo malala ô, ok Ianao hanasa ny foko amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao ny foko Jesosy ô. Tompo malala ô ny foko Tompo ô. Omeo fahendrena Jesosy ny foko. Alao anatin'ny foko Jesosy ô ny fanahiana rehetra, ny fahatezerana, ny fimonomonomana. Diovy ny foko Jesosy o. Ny tsy fahatokisana Anao Jesosy o. Diovy ny foko Jesosy o. Ny fanahiana Jesosy diovy ny foko Jesosy o. Omeo fo hankatò aho, omeo fo hendry aho, omeo fo aho Jesosy o mba hankatò hanam-pitiavana Jesosy o, hanam-pitiavana be dia be Anao Jesosy malala o. Omeo fo hahitia ny olona rehetra koa Jesosy malala o. Ok Ianao hanamboatra ahy, ok Ianao hanamboatra ahy Jesosy o, Ranao Jesosy o, Ranao Jesosy amboary aho Jesosy o, amboary aho Jesosy malala o, ok Ianao Jesosy o, hanamboatra ny mpanomponao, amboary Jesosy o, amboary Jesosy o, ok Tompo ny fonao hitepo anatin'ny foko, ok ny fonao Jesosy o hitepo anatin'ny foko, Jesosy o, ok Tompo ho lapanao ny foko, Jesosy malala ô midira ato am-poko Ianao. Midira ato am-poko Anao Jesosy malala ô. Ianao Jesosy no Andriamanitro. Tsisy afa-tsy Ianao Yeshua, tsisy afa-tsy Ianao Yeshua, ok Ianao nitoetra anatin'ny foko, satria Ianao Tompo efa niteny fa tempolinao izay, tempolinao izay, tempolinao izay Jesosy o, ka mitoera ato am-poko Ianao, mitoera ato am-poko Ianao, mitoera ato am-poko Ianao, asao Jesosy hiditra anatin'ny fonao. Eny, asao Izy, angataho Izy hiditra anatin'ny fonao, rehefa tsapanao fa voavela heloka ianao. Mangataha amin'ny Tompo, mangataha amin'ny Tompo hiditra anatin'ny fonao. Jesosy, midira ato am-poko Anao Jesosy ô. Midira ato am-poko Anao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny tanako, izay noraisin'ny tanako Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny tanako, ny tongotro koa Jesosy ô diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, ok Ianao hanadio ahy, ok Ianao hanadio ahy Tompo ô, ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra, Jesosy ô diovy amin'ny ranao aho, diovy amin'ny ranao ny lohako ka hatramin'ny faladiako, diovy amin'ny ranao ny lohako ka hatramin'ny faladiako, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, Hanadio ny taovako rehetra, hanadio ny taovako rehetra, handoro ny otrikaretina rehetra, Ranao Jesosy sotroko, Ranao Jesosy ny sotroko, handoro ny aretina rehetra izay mitatady forona, dia tsy ambinina izany, fa dorako amin'ny ran'i Jesosy, dorako amin'ny ran'i Jesosy, Dorako amin'ny ran'i Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy, mandeha amin'ny lalan-drako, mandeha amin'ny taovako rehetra, mandoro ny tantadiforona dia dorako amin'ny ran'i Jesosy, dorako amin'ny ran'i Jesosy, ranao Jesosy manadio ny taovako rehetra, ranao Jesosy manadio ny taovako rehetra. Ranao Jesosy manadio ny taovako rehetra Jesosy o, ranao mikoriana amin'ny lalan-drako, mikoriana anatin'ny taovako, ranao Jesosy mandoro, loharanoko eto tady forona, tsy ambinina amin'ny taovako izany, tsy ambinina amin'ny tenako izany, ranao Jesosy, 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 mikoriana anatin'ny tenako. Ranao Jesosy mikoriana anatin'ny tenako. Ranao Jesosy mikoriana anatin'ny tenako. Jesosy malala ô. Hivavaka ho an'ny hafa zay Jesosy. Hivavaka ho an'ny hafa zay Jesosy malala ô. Satria efa avy nibebaka Jesosy ho an'ny tenanay. Jesosy malala ô. Mitondra zay Tompo ny ankohonanay tsirairay avy. Ny ankohonanay Jesosy entinay ao anatrehanao Jesosy o. Ho an'ireo izay tsy manana ankohonana kosa Tompo o, oka Tompo izy ireo hivavaka ho an'ny hafa. Mamindrà fo Tompo amin'ny tsirairay avy. Oka ianao hivavaka ho an'ny hafa raha tsisy ankohonana ianao. Izay olona tsapanao dia mila entinao am-bavaka satria tsika mila mivavaka ho an'ny hafa. Tompo malala o, Ho entiko aminao Jesosy ny ankohonako isam-batan'olona. Ok Ianao Tompo hikarakara an'izy ireo. Hamela heloka an'izy ireo koa Tompo malala o. Mamindrà fo Tompo amin'ny tsirairay avy. Mamindrà fo Jesosy amin'ny vady aman-janako Ianao. Amboary Jesosy o. Amboary koa Jesosy o. Amboary izay Jesosy o. Mba tena ho mpanompo mahasoa Anao tokoa. Mba ho mendrika anatrehanao Jesosy o. Mamindrà fo Jesosy o! Mamelà ny heloko ny tsirairay avy Jesosy o! Amboary Tompo ny ankohonako tsirairay avy Jesosy o! Ny fianakaviako koa Jesosy o! Ianao mahita ny tsirairay avy eto amin'ny Tompo ny fianakavianao Eny, mahaiza vavaka ho an'ny olona, mahaiza mitia ny olona rehetra Eny, mahaiza mitia ny olona rehetra Jesosy malala o! Mangataka aminao Tompo malala o! Ok Ianao Jesosy a! Hamindra fo amin'ny havako rehetra. Amboary Jesosy ny tsirairay avy Jesosy o! Na le lavitra na le akaiky Tompo malala o! Enao Tompo mpamindra fo sy miantra, Enao Jesosy no mpanavao, Enao Jesosy ilay Andriamanitra lehibe indrindra ary tsisy toa Anao, ary tsisy toa Anao. Jesosy o! Mivavaka ho an'ny tany izay. Mivavaka ho an'ny tany izay Jesosy malala o! Jesosy Tompo o! Hitanao Jesosy ny zavatra miseho eran-tany. Eo Jesosy ny guerre eran-tany Jesosy o! Ho entina eo anatrehanao. Tompo malala o! Mivavaka izay Tompo o! Ny amin'ny zavatra miseho eran-tany Jesosy. Ok Ianao Tompo hanavotra ny olonao tsirairay avy mba ho afaka Tompo o! Amin'ny fahasahiranana amin'ny guerre Jesosy o! Afaho Jesosy o! Zay olonao Jesosy anatin'ny guerre Tompo malala o! Avoty izy ireny Jesosy malala o! Ok Ianao handefa olona Jesosy o! Hanavotra an'izy ireny Tompo hitory ny teninao Jesosy o! Ao koa Jesosy anatin'ny hanoanana, anatin'ny faminina Jesosy fa misy ny toerana misy izany. Mangataka ny famindramponao Jesosy. Mivavaka izay Tompo ny amin'ny tany izay efa misy ny mosary Jesosy o mamindrà fo a! Mamindrà fo Jesosy o! Ny amin'ny olona Tompo anatin'ny mosary Jesosy o! Enao no Andriamanitra lehibe indrindra. Andriamanitra tsara indrindra ka mangataka aminao Jesosy. Mangataka aminao Jesosy o. Eny ho avy Ianao Tompo hitondra valisoa, ho avy Ianao Tompo haka anay. Tompo ô fifalianay tokoa izany. Fa mangataka ny famindramponao Jesosy ô. Hanavotra ireo zanakao mijaly Jesosy ô. Oh Seigneur, mbola maro ny voafatotra Tompo malala ô. Mivavaka ho an'izy ireo Tompo malala ô. Mivavaka ho an'izy ireo Tompo malala ô. Ok Ianao Tompo hikasika Jesosy ô. Ny olona tsirairay avy Jesosy izay mitady Ianao. Izay mitady Anao Jesosy malala ô. Ok Ianao Tompo hihaino ny antsoantson'izy ireo. Tompo malala ô. Ok Ianao Tompo hihaino ny antsoantson'izy ireo Tompo malala ô. Mamindrà fo Jesosy. Avoty Jesosy ô. Afaho Jesosy ny amin'ny migadra. Afaho Jesosy ny amin'ny fatotra izay mahazo azy Tompo ô, izay mitaraina Aminao. Izay mitaraina Aminao. Ianao mpamindra fo sy miantra Jesosy. Ary tsy hisy toa Anao. Oh Jesosy malala oh! Mitondra kosa Jesosy malala ny tanindrazanay any Madagasikara Jesosy oh! Mibebaka ao Malagasy rehetra zay Jesosy oh! Mibebaka ao Angasitra ao Jesosy malala oh! Mitondra ny tanindrazako eo anatrehanao Jesosy oh! Kenao Tompo hanova ny olona tsiraray avy Jesosy. Amboary Jesosy ny gasy tsiraray avy. Amboary Tompo. Fa tena hanompo Anao tokoa amin'ny fo sy fanahy Jesosy o. Tena hitady Anao tokoa Tompo amin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana. Amboary Jesosy o. Ok Ianao Tompo hanafaka, hanamboatra Jesosy o. Ny gasy tsirairay avy Jesosy. Tompo malala ok Ianao Tompo hampisy ny paix ao amin'ny tanindrazanay. Ok Ianao Tompo hampisy ny filaminana amin'ny tanindrazanay Jesosy o. Tompo malala mangataka aminao Jesosy. Ok Ianao Tompo hikasika ny olona tsirairay avy Jesosy. Hiala amin'ny fanompoan-tsampy. Hiala amin'ny faharatsiana rehetra Jesosy malala o. Jesosy malala o. Ao ny sampy ny fo Jesosy o. Tompo malala o. Mangataka aminao Jesosy. Ok Ianao Tompo hamindra fo a. Tompo malala izay manatona Anao Tompo aza mba lavinao Jesosy eny fa teninao izany Jesosy malala o ka mamindrà fo Jesosy mamindrà fo Jesosy amboary Jesosy ny olonao tsiraray avy izay mitady Anao izay mitady Anao oh Jesosy o tsisy toa Anao Andriamanitra lehibe indrindra Ianao Andriamanitra tsara indrindra Ianao ka apetrako aminao Jesosy a zao fotoana rehetra izao zao fotoam-bavaka izao Tompo malala misaotra anao Jesosy satria nampianatra anay ianao anio Fanahy Masina nanamboatra anay ianao Fanahy Masina ka mangataka aminao Fanahy Masina ko anao ameno anay ameno anay tsirairay avy fenoy anao izay Fanahy Masina fenoy anao izay Fanahy Masina o mila fahafenoana avy aminao izay fenoy anao Fanahy Masina fenoy mitafotafo izay fenoy mitafotafo izay Fanahy Masina iray Mila anao fatratra izay. Mila anao fatratra izay. Mila anao fatratra izay Fanahy Masina o. Ho any amin'iza moa izay? Ho any amin'iza moa izay Fanahy Masina o? Ianao ilay Fanahin'ny Ray. Ianao ilay Fanahin'ny Ray. Ianao ilay Fanahy Masina. Ianao ilay ho avy. Ianao ilay Alfa sy Omega. Eny Jesosy o. Misaotra mankasitraka feno Anao tamin'ny fotoana teto anio. Misaotra Jesosy o fa nanatrika anay ny Fanahinao teto Anao Fanahy Masina no nampibebaka anay, nanamboatra anay, eny nanome fifaliana anay Ianao anio. Nahazo fifaliana izay. Faly ny fo sy ny fanahinay. Faly ny fanahinay Jesosy fa manana Anao izay. Faly izay Jesosy fa manana Anao. Eny Jesosy satria nahatsapa izay fa ho avy Ianao. Ho avy Ianao haka anay Jesosy. Ho avy Ianao haka anay Jesosy o. Ka misaotra Anao Jesosy o. Misaotra Anao Jesosy malala o. O Misaotra Anao Jesosy, misaotra Anao Jesosy, ny dera ho Anao, ny haja ho Anao, Elohima, ny haja ho Anao, ny haja ho Anao Jesosy o, ny haja ho Anao Yeshua, Ianao ilay Andriamanitra avo indrindra, Andriamanitra tsara indrindra, ka mankasitraka mitafotafo, mankasitraka Jesosy o, ny voninahitra dia ho Anao irery ihany, hatramin'ny taloha indrindra, sy ankehitriny ary ho mandrakizay doria, misaotra Jesosy o, misaotra Jesosy o. Aleloia Aleloia araka ny teninao fa tsy ampitoviako ny manompo ahy sy ny tsy manompo ahy. Misaotra anao Jesosy malala ô, misaotra anao Jesosy malala ô, ny haja dia ho anao irery ihany, ny haja dia ho anao irery ihany, ka misaotra Tompo ô. Aleloia Aleloia Aleloia. Amen. Amen. Aleloia. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, izay ny fotoanantsika anio a. Dia mahereza tompoko, tia antsika Jesosy an! Aza reraka ny mitady an' i Tompo. Tadiavo mandrakariva Izy fa eo amintsika mandrakariva. Rehefa tena mitady Azy ianao dia hahita ny Tompo. Ny voninahitra anie ho Azy irery ihany. Dia manaraka indray tompoko raha ohatra mbola tsy tonga ny Tompo an, dia mbola mihaona eto ihany isika ô. Veloma daholo ary tompoko ô. Amen!